Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravaky ny Aina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma amin'ny Rina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro voalohany. Asa ankiza koa ary ny sipa kely niraisina katekomena tao am-piangonana androany ity. Tanora maro ry zareo no natsangan'i Pasitera Dinel teny nandritra ny fandraisana fa izy irery no tena miavaka kely. Humm. Tsapako tezitra mihitsy mama nahita nandinika be azy. Hum. Fa tsy nampoiziko izy tsay manja kely ohatran'ireny aloha dia lazaina aty e. Mba iza ary ny anaran'izy iny? Mino aloha fa any ambany atsimo any no mipetraka iny e. Matoa tany ny lalana nandehanany tamin'ny Rafa. Ss, tahaka izay koa narahako izy vao nirava ny fiangonana. Ohatran'izay efa mba hitako ny trano fonenany. Ah, hidinako any ambany any rangahy iny rariva. Tsy maintsy ataoko izay ahitana ny tranona hitsofotsofoka any anaty zohy aza. Vorona mahafatifaty kely ireny koa ve dia avela hirenireny fotsiny? Tsy aleo mba ho tezatezainy ny bandy e. Hafahafa mihitsy ity tovolahy mitondra quat-quatre menamena ity an! Iray volana mahery teo izay, tsikaritro foana izy mijorojoro eo an-tsempanan-dalana eo. Tsy miala lavitra an'io fiarany io mihitsy izy amin'izany na miresaka aman'olona fa manao tazan-davitra amin'ny manodidina fotsiny. Sa mety vahiny hividy tany aty lazaina ve? Na olona avy eny avara-tanàna iny? Ohatran'ny any foana mantsy ny lalany rehefa miala avy eto. Hum, ary sao dia olon-dratsy kosa ary? Nefa raha olon-dratsy ve dia tsy hahasaro-pisaina manodidina? Ehe, sa koa ny hiasa loha amin'izany eo. Ny mpiara-monina aza tsy misy taitra fa manao azy ho toy ny tsy mendriko. Yanja! Ô! Ahoana izay ry Dada? Ndana anaka mankany an'ala. Tsisy kitay andrahoanao sakafo hariva intsony angaha toy. An? Hay izaho koa. Vao afakomaly aho izany naka tapa-gony tany an'Ilala Sapin tamiko. Dia ho lany sahady kosa ve ry Dada? Ka tsisy intsony ato e. Avia jereo raha tsy mino ianao. Ahoana koa ary izany? Toa tangozan'ny roto koa sisa ny ato. Maro be ange hoa izay kitay nalaiko afakomaly izay e! Ianao ihany ange anaka hampandry sakafo ato an-dakozia ato e! Iza ary no tadiavinao handany azy eo? Tena mahagaga! Hum! Tena mety nanaovanao sorona afon'ikaladala tato izany ny vatan-kitay raha izany ko! Esia! Ko raha tsy dada no mahalala an'izay ataoko ato ko sorona afon'ikaladala sorona afon'ikaladala! Iza no nahita? Ianao tsinona tsy laitra mihitsy raha hanao kitotoa. Tenenina foana vao manao zavatra tsara. Ianareo tony angamba no manan-tokantrano a! Tapaka andro monja dia isaoran'ny vadiny. Ne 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 ne. Jereo! Lasa mandidy dia mbola mazava ny andro e! Ary ataovy amin'ilay maventiventy, amin'izay ianao tsy miverimberina intsony. Tandremo indray sao mitaviravira any an'ala any fa tsy mandrimandry izao ny tany a! Hum! Ny olona efa malaina mbola irahana mivoaka ihany. Maninona hoe ry Anja? Tiako be hoa zao ny laoka raha atao anamamy e! Saingy indrisy fa petsainy ao. Hein. Eto aty aho ry jiro pétrole akaikin'i Dada io entiko sao dia tratra maizina any aho e! Ah, manahoana Iony? Manahoana e? Vaovao maresaka. Misy vaovao ngeza be aty. Ah, tantarao ino moa zegny? Vao. Vaovao be, vao mafana sady mahafinaritra be. Be 500 efa misy ampy 500 ariary iresahana amin'ny lamina, 25 SMS hitafatafana tsara ary miampy internet 25 mégaoctets hisurfena milay be. Tolotra manan-kery 24 heures. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Mbola lena daholo kay ireto kitay ireto izany. Tony ve tsy hanepotra be raha vao tratran'ny afo? Hum! Koa tsy hilelalela sahala ny kasety miorina indray izao dada raha reto no entiko mody any e! Ah! Reto vitsivitsy efa maina ireto rangahy no entiko ah! Iray, roa, telo, efatra. Rahampitso hariva aho maka rehefa miverina avy any am-pianarana. Ary aleo mody amin'izay fa maizina ny andro. Bonsoir mademoiselle. Andriamanitra ô, izany fahaterako. Ohatra e, latsaka daholo ilay kitay teny am-ponao. Tena ilay tovolahy tompon'ilay katikaty ramenamena iny ity. Hay mijoro be tato aorianako tato izy e. Asa hitako ka vonono ty eto a. Aza matahotra fa tsy haninona ndry aho e. Eh, Liva aloha ny anarako e. Ery avaratra ery misy ny tranonay. Fa inona ary no mampatahotra an-dry? Mahafantatra an'i Madame Sahoby tompon'ny Villa Maso ndry? Zany zanak'i Madame iny. Tsy olon-dratsy aho akory fa aza matahotra ho an dry. Mba te hahalala an-dry fotsiny aho dia izay ny antony nanarahako dia an-dry teo. Ry ambany ry ny tranonareo e? Eo aloha ampiako ndry hitsimpona an'ireto kitay latsaka ireto e. Oka fa vitako ry ramose a. Eo re e. Avelao aho ataoko ramose koa izany. Liva fotsiny akia ny anarako fa tsisy ramose izany a. Hum, fa iza tokoa aloha no tena anaran-dry ity raha tsy mahadiso e? I Anja. I Anja? Faly mahafantatra an'i Anja. Mahazo manatitra an-dry any an-tranonareo aho. Aa ka. Fa maninona e? Ok izao fa bedin'ny dadanay ah. Hanatitra an-dry fotsiny ange aho fa tsy haninona akory e. Aa ao ah. Fa ho aiza sady ary ndry fa mijanona aloha e. I Anja, miverena akia. Lasa ihany izy marina. Fa avy taiza ity ianao no tsy hitako akory nivoahanao ny trano teo? Nidikidina tany ambany atsimo tany aho. Naninona tany ianao? Nisy zavatra nijereko re tany e. Zavatra inona nijerenao tany no maizina be ohatran'izao ianao vao miditra ny trano e? Zavatra mahakasika ny tenako re ry mama a! Misy zavatra sarobidy loatra any ambany atsimo any ka tiako hananana. Tsy tsorina moa raha vehivavy no nandehananao tany fa eo ianao dia manodinkodin-dresaka eo. Dia raha vehivavy anefa dia maninona? Hum? Tsy mahazo mizaha izay mba tiako angaha? Hum. Mampitandrina anao aho izay ry Liva tsy hanapatra ny maha jilamboto anao aty ambanivohitra aty a! Efa mamela malalaka anao ny amin'izay sitraponao aho rehefa any Ivato any ianao. Mipetraha tsara rehefa aty an-tanindrazana fa mahamenatr'olona. Iza indray izao izany vehivavy mahataratara anao izany? Any izy any e! Izany Anja izany ny anarany. I Anja? I Anja va? Iza moa ity i Anja? Le tovovavy maranidranitra kely iny ve izany? Humm, izy indrindra. Le misy tandra kely iny eo amin'ny orony? Eny wa. Le nidinidinihanao be izany tao am-piangonana nandritra ny fandraisana katekomena? Hay tsikaritra koa izany. K'na ny jamba aza ve tsy hahiratra nahita ny fidiridirin'ny maso be anao nitsipalotra tany aminy e? Izay indray nareo. Tovovavy mbola mpianatry ny lycée ange iny ry Liva e! O ry mama a! Dia raha mpianatry ny lycée anefa dia maninona? Mbola kely ka! Raha misy ve iny tsy 17 taona? Ssss! Tsy ampahafirin'ny sipa kely efa niarahako koa izany ry mama a! Hum! Gadra amin'izany ity fa ataovy tsara. Ze zany koa ve dia hampigadra e? Angaha sarotiny be ny dadany sy ny mamany? Kamboty reny izy iny e. Dia ie, tena sarotiny be mihitsy ny dadany satria vavy tokana iny. Hum, ary dia ahoana izany? Nefa izaho te hanambady azy. Ka raha tsy zanaka tsy tiana ny zanak'olona ko avelany hanaraka lehilahy lehibe tsy mikatona loha malemy ohatranao io. Ny ditra mila hamaky lanitra nefa zanak'anjely no tsiriritiny. Andray kosa ramama. Elao aloha ny toaka sy ny fitiavam-behivavy diso tafahoatra dia manatona mpiandry hanala ny devolin'ny ditranao fa raha tsy izany dia aza manantena hahazaka tovovavy tsara fitondran-tena ohatran'ireny. Iny tovovavy iny ihany ry mama ny fanalahidin'ny fahendreko a! Raha tianao tsy haditra intsony aho dia angataho ho vadiko aloha i Anja. Raha tsy izany dia aza manantena ny hiovako izany. Hum! Fa tena matotra ve ianao ity e? Fa mivazivazy nga ny fahitan'i mama. Masaka ve ny sakafo ary Ivato ry Anja? Ah, efa kely sisa ry Dada. Hay. Ny variny efa vita fa manao saosin-daoka sisa. Saosin-daoka ka ny vary no asiana voatabia sy tongolo ry kala kely ty a. Oadray marina. Inona koa ary ty nataoko? Tena lasa tao anatin'ilay vary sosoa daholo ilay voatabia sy tongolo vao notetehako teo. Afa-baraka. Fa inona mihitsy no mahazo anao ty e? Tato ato izay ianao a, ohatran'ny varimbariana izany. Tsisy mandeha amin'izay loha ny zavatra ataonao. Asaina mamafa trano, ny angady no raisin'ny tananao. Ansaina manasa vilia, ny borosin-damba no ampiasainao fa tsy éponge. Izao indray dia ny vary no asiana saosy fa tsy ny laoka ihinanana azy. Fa azon'ny inona kay ianao ity e? Sa mandrevirevy an'iza? Mandrevy an'i Liva. Io indray izao ny inona indray izao mampivanitika anao ao? Mbola miresaka aminao ange anaka e. Azafady ry dada. Tena tsy ao mihitsy ny saiko. Fa lasa aiza? Tsy izany fa boda be ny lohako mieritreritra an'ilay fanadinana baka ho atao afaka iray volana. Dia izay no mahaverivery saina ahy io. Hum. Vary amin'anana izany atao dia atambaro ireo laoka sy vary ireo raha izany no izy. Dia antsoy aho rehefa vonona ny nahandronao e. Eny tompoko ô. Ah, oay, ah, saika adinoko tokoa. Hanam-bahiny tsika rahampitso a. Dia alamino tsara ny trano vao mivoaka ianao. Vahiny iza ry dada? Havantsika ve? Ho avy hamangy antsika eo hono ry Madame Joby avy ery avara-tanàna. Dry. Fa haninona aty hono ry zareo ry dada? Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravaky ny Aina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.